Falmerabantsika ny tokantrano indray amin'ity hariva ity ary manasantsika naraka ny vaovao hatramin'ny farany. Nitondra taketra vokatry ny valana aretina Covid-19 ny sosialy. Lara-pahamehana rojeren'ny fitondram-panjakana izay tarehany Andry Rajoelina araka izany ny lafiny sosialy ao anatin'ny roa taona raha ny fanazavana nentin'ny deputean'ny Bobotany faharoa Androany Lanto Rakotomanga. Andeha arahantsika vola ravoafy sy Tsirakoto Arsan. Lahara-pahamehana ho an'ny fitondrana amin'izao fotoana izao, izay ny hoe roa taona farany amin'ny fotoam-piasan'ny filoham-pirenena ny lafiny sosialy. Hojerena manokana ao anatin'izany ny fahasalamana, ny fampianarana, ny fitanterana, ny angovo ary ny fambolena sy ny fiompiana. Hoy Lanto Rakotomanga, deputen'ny Boriboritany faharoa no sady questeur faharoa eo anivon'ny antemeram-pirenena. Rahantsika mahafantatra fa niresahan'ny filohan'ny repoblika tamin'ny fiverenana iny ny resaka sosialy hoe hitodika betsaka any amin'ny sosialy ny asa zany izay ho atao amin'ity roa taona ity. Raha ohatra ka mijery tsika ao anatin'izany sosialy zany dia ao ny vidin'entana ny PPN izay ho afarany, ao ny resaka fianarana, ao ny resaka fahasalamana, ao ny resaka transport ary indrindraindrindra fa ny resaka insécurité ary indrindra ihany koa tsy adino ny resaka fambolena sy ny fiompiana satria itsika dia tao anatin'ny veloranon'ny filoham-pirenena ny resaka fahavitantena ara-tsakafo. Iny dia ao anatin'ny efa natao ary raha nahititsika tany tasy dia ny tenin'ny filoham-pirenena tany ny ministry ny fambolena hoe hozaraina maimaim-poana ny semence zany ho an'ny vary hybride eny an-tanety. Izany hoe hitan'ny filoham-pirenena fa be dia be ny tanety ihany koa izay ahafahantsika mamokatra vary zany ao anatin'izay zavatra izay. Ao anatin'izay koa ny resaka katsaka ny resahany ihany koa tany tasy ary indrindraindrindra ny resaka omby vavy be ronono zany izay ahafahantsika ihany koa miditra amin'izay resaka fambolena sy ny fiompiana izay. Maninona no manafatra PPN isika? Rahantsika mahafantatra fa maneran-tany ny fiakaran'ny vidin'entana rehetrarehetra satria na ny frety fotsiny rehefa nazavain'ny filohan'ny repoblika fa niakatra sy enina avoeny ny frais avy any ivelany mankaty amintsika ka ny nahazahoana ny anisany na nomezana an'io vola tsy averina fanjakana malagasy io dia relance économique ny firenena anankiray izay avy niala tao anatin'ny Covid izay. Ka amiko dia tena hoe assurance sy fampanantenana ngeza be ho atsika vahoaka malagasy satria dia tena ny fiainantsika mihitsiny no ovahana ao anatin'izay zavatra izay. Iompana amin'ny sosialy araka izany teti-bolam-panjakana 2024 ny solombavambahoaka Lanto Rakotomanga. Hiditra amin'ny session ordinaire, deuxième session ordinaire izay anaovana ny andrafetana ny loi de finance initiale 2022 ka ho hitatsika ao anatin'izay fa tena iompana bebe kokoa amin'ny resaka sosial zany io LFI 2022 io. Tsy any akory tsy midika fa ny infrastructure rehetrarehetra ny projet présidentiel rehetrarehetra iny dia manaraka foana satria efa ao anatin'ny financement ihany koa ny resaka fanaovana lalana 12 000 km sy ny rehetrarehetra zany ao anatin'izay sy indrindraindrindra ny fanatsarana ny tanànan'ny Madagasikara. Izy fandrosoana zany tsika ao anatin'izay roa taona ity izay. Ny volana oktobra ho avy izao no hanomboka hivory ara-potoana faharoa ny antemeram-pirenena fivoriana izay natao handaminda ny teti-bolam-panjakana ho an'ny taona 2020 sy 2021. Naneho hevitra mikasika ny toedrara eto amin'ny firenena ny antokoziva nojereny ity antoko ity manokana ny lafiny fampianarana nambarany ben'ny tanàna ny Bity teo aloha no sady filohan'ny antokoziva fa misedra olana goavana ny lafiny fampianarana eto amintsika ary ilaina fanavaozana. Vola ravoafy sy Tsirakoto Arsan. Mariary misedra olana goavana ny lafiny fampianarana eto Madagasikara hoy ny antokoziva tarihan'ny Dr Faralay Malala Vonsoa. Nambarany fahatsetsina ny université no ny fampiarana ny fampianarana mikendry fotsiny ny fahazahoana diplôma izay nampiarana nanomboka ny taona 1970 niverena ny fahaleovan-tena.
olana avy amin'ny rafitra nisy teto Madagasikara hatramin'izay hatramin'ny taona 1990 dia sekoly natao ahazahoana diplôma no natao teto Madagasikara satria tamin'ny azahoantsika amin'ny fahaleovantena dia latsaky ny folo ny olona nanabaka teto Madagasikara ary dia zany rafitry ny sekoly ahazahoana diplôma izany no nanjaka teto hatramin'izay ka hatramin'izao. Diplôma dia azon'ny mpianatra betsaka ny manana diplôma kanefany dia tsy afaka mamelona ny tenany, tsy voky satria amin'izao fotoana izao dia tsapa sy hita fa ny diplôma dia tsy azo hohanina ny diplôma fa ny diplôma dia karazana zavatra hoentina manenjika tanjona fotsiny. Noho izany ny sekoly eto Madagasikara mihitsy ny tokony hovaina aminay iziva. Dia sekoly miainga avy any fotony, sekoly mitady ny zavatra hahasoan'le mpianatra. Tokony ho fantatra any amin'ny sekoly fanabeazana fototra hoe tonga izy ty zazy ty, makay izy ty zazy ty. Tonga eo amin'ny CEP koa izy dia efa tokony ho fantatra ny hoe moyenne de 7 ny azy ny eo amin'ny CEP, tokony ho tadiavana lalana izy mivily fa tsy hanenjika ny université daholo akory. Mandalo BEPC koa izy dia efa fantatra hoe moyenne firy no azony ho tonga eny amin'ny université ve izy, tokony hanao main d'œuvre ve izy, tokony hanao mpiasa tanana ve izy, tokony hanao cadre eny amin'ny fampianarana ambaratonga voalohany ve izy, tokony efa ho fantatra zay fa tsy hifanesika eny amin'ny université daholo. Ary rehefa tonga aka ny bac dia efa fantatra tsara fa ireto ankizy reto mahazo moyenne ohatra hoe mahazo 10,5 hiditra eny amin'ny université dia azo antoka fa hivoaka ahavitany fianarany eny amin'ny université ka azo asa rehefa avy eo. Amin'izay fotoana izay ny université dia établissement d'excellence, zany hoe olona efa azo antoka no miditra eny amin'ny université. Hita eo amin'ny baccalauréat mahazo 10,5 izy dia tokony hiakatra eny amin'ny université, tsy misy tsony ny délibération. Ny délibération no tena mamitaka an'ity fireneny ity. Ohatrany hoe manana bac le izy le ankizy nefany tsy manana fahaizana. Fa raha moyenne de 10,5 izy miaka eny amin'ny université dia na ireo banky misy eto Madagasikara azy dia atoky azy ireo, ary ny université koa dia ho tsara ny fampianarana eny ary azo antoka fa hivoaka lay ankizy amin'ny diplôma zay tedaviny. Noho izany rehefa miakatra amin'ny université ny ankizy dia atokisan'ny banky tahaka ny fianarana any ivelany, afaka manonitra izy, tsisy tsony ny resaka bourse, fanjakana migarantira ny bourse fa afaka manonitra vola amin'ny banky izy anaovany ny fianarany. Ary rehefa vita ny fianarany dia azo antoka fa ahatafaverina ny volan'ny banky izy. Resaka bourse, resaka scolarité, resaka trano, zany dia olana be ho an'ny université satria tsy araky ny fanjakana intsony zany zavatra zany. Fa rehefa hita eo amin'ny baccalauréat manana moyenne de 10,5 izy dia azo antoka fa havita ny fianarany, dia fanjakana migarantirany pré ataony any amin'ny banky. Arak'izany tsy dia mitaka ny tokony hitondrana fanatsarana ny sehatry ny fampianarana eto Madagasikara ny antokoziva, tokony hialana ny fampianarana mikenjo diplôma fotsiny ihany, fampianarana azahoana fahaizana ary afaka manome asa no apetraka eto amin'ny firenena, hoy Dr Rafaralahy Malala Vonsoa. Nitondra ny heviny manoloana ny raharaham-pirenena misy amin'izao fotoana izao ny mpitarika ny IFI, ny senatera Ramanambitana Richard. Ity senatera ity izay miantso ny tokony hanajana ny fitoniana sy ny soatoavana demokratika fanazavana. Niza mitondra ny ty firenena ty raha teo amin'ny tantaram-pirenena zay nisy dia nanana ny tetikasa tsy nivinona fampandrosoana nentiny avokoa. Ny filoham-pirenena zay ataontsika hoe arahany reto fikambanana IFI, fikambanana resy lahatra, fa ny filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina dia tena manana vina fampandrosoana marina azo tanterahana eto amin'ny firenentsika.
ary araka nefa lazainay ombenombeny fa zavatra mbola tsy hita teto amin'ny tantaran'ny ny firenentsika nandritra n'izay 10 taona 12 taona nazahoantsika amin'ny fahaleovantena izay dia jerena fa efa mamirapiratra azo-tsapahitanana ny anivon'ny ataontsika hoe district tsirairay avy eto Madagasikara ka amin'ny fomba fijerinay ny mpanohitra sy mitovy fomba fijery amin'izao fitondram-panjakana izao dia mazava ho azy fa ny anohatra foana izy na mety ataonao na tsy mety ataonao na mahazo famatsim-bola ianao na mahazo lelavola tahaka izao ianao hoentina natanterahana amin'izay le vina mpiaramonina sy mivelo rano izay masimasony ny filoham-pirenena tamin'ny vahoaka malagasy izay tany amin'ny ataontsika hoe fifidianana filoham-pirenena ireny dia mazava ho azy zany fa ireo mpanohitra ireo tsy mitovy hevitra ireo dia mipetraka foana any amin'izay fanoherana izay ka ho anay zany ny zava-dehibe amin'izao fotoana izao dia ny fitonena trano aokontsika tena ametraka zany atao hoe zavatra lolo avy na tapony loha amin'ny malagasy atsika zany anankitelo voalohany indrindra ny fihavanana sy ny fifankatiavana ny faharoa fanajantsika ny lalam-panondrenana ary ny fahatelo ny fametrahantsika n'izany tany-tandalana izany satria ny filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina dia ny lanim-bahoaka ara-demokratika tamin'ny isan-jato efa fantatsika 920 faingo 920 isan-jato ary nametrahan'ny vahoaka fitokisana mandritry ny 5 taona ka raha eo amin'ny toeran'ny mpanohitra sy ny hafatra izay atao dia hoe mety tsy maninona ny mety tsy vitivika-hevitra fa ny zava-dehibe indrindra dia mifanajana an'izay zavatray ary ny fiandrasana ny fifidianana amin'ny 2023 Hatreto dia mbola tsy misy ny fanambarana ofisialy amin'ny fisokafan'ny sistan'ny Madagasikara ny volana oktobra izay hitsidika tsy ho ela. Efa vonona amin'ny fisokafana nefa ny kompania mpitaterana ao anatin'izany ny kompania Ethiopian Airlines. Andeha arahantsika ny fanadihadiana Jemmy Maradaniel sy Mamra Samuel. Satria tsy mbola misokatra ny sistan'ny Madagasikara dia mbola foana avokoa ireo sidina rehetra na famandrihan-taorana ao amin'ny kompania mpitaterana napakavaka Ethiopian Airlines. Efa vonona ny hiatrika ny fisokafana nefa izy ireo raha nambaran'ny tompony andraikitra amin'ity kompania mpitaterana ity. Rehefa misokatra ny frontière dia vonona ny hanao ny vol ary tsy manana problème na capacité na avion na resaka koa hoe network zany dika le network zany hoe miala eto Madagasikara ny Addis Abeba moa zany no lianay dia manana alebidebe avy eo après an'izay ny Ethiopian Airlines dia ngeza be eto Afrika manana 300 avion izy amin'izao tsika miteny izao ary mihoatra ny 200 ny destination ataony eraky ny izao tontolo izao 420 ny destination ataony eo Afrika zany hoe Ethiopian Airlines dia azo atao fa kompania aérienne matanjaka ary manana afaka manao vol tsara rehefa ohatra ka misokatra ny sistan'ny Madagasikara. Ny Ethiopian Airlines dia hatramin'izay nidiny sistany izay dia nanao vol de rapatriement foana na vol spécial mba ahafana miserviran'ireo malagasy afaka mandeha zany mivoaka sy miditra eto Madagasikara avy amin'ny vol de rapatriement. Tsy hanova isan'ny sidina taona izay 4 isan-kerinandro ny kompania mpitaterana Ethiopian Airlines rehefa miverina ny fifamezivezena napakavaka raha nambarany. Nanambara koa izy ireo fa tsy dia nisy fiantraikany loatra tamin'izy ireo ny valanaretina COVID-19 satria dia raha tsy azo natao ny mitondra olona tao anatin'ny firongatry ny valanaretina dia nivady ireo mpitondra entana ny fiaramanidin'izy ireo. Vonidiny ny sistany rehetrarehetra teto an-tany dia lasa nanao nafadiky ry zareo ny roplanina rehetrarehetra izay mitondra olona eran-tany nafady lasa mitondra entana. Zany hoe lasa satria raha ohatra ka midiny sistany tsy maintsy mihinan-kanina ny olona, tsy maintsy mila entana ny olona. Donc zany Ethiopian Airlines tonga dia nanao réaction aingana be dia lasa ny avion presque ny avion rehetrarehetra mitondra passager lasa natao mitondra entana daholo eran-tany ary lasa niakatra be zany izay business resaka cargo zay. Ny Ethiopian Airlines raha ohatra ka zany hoe azo tenenina zany fa tsy dia affecté an'le Covid loatra ny Ethiopian Airlines.
marina moa fa ny kompany mpitaterana Ethiopian Airlines dia manatanteraka sidina fampodiana ireo mpiray-tanindrazana na ny vol de rapatriement nandritra ny fotoana nisy ny firongatry ny valanaretina coronavirus. Trahatehaka tamin'ny hetsika izay nataon'ireo mpitandro ny filaminana ireo izay nandray anjara tamin'ny fanafiana taksi borosy teny amin'ny lalam-pirenena fahafito ny 12 septambra lasa teo. Moto iray sy fiara 4x4 indray no nifandona tetsy Amboanjobe androany andeha rahantsika ireo vaovao tapatapany. Lehilahy telo avy any Betafo sy vehivavy iray no voasambotra hatreto momba ilay fanafiana taksi borosy teny amin'ny RN7 commune Lac Centre tamin'ny alina 12 septambra teo. Nisy réquisition nataon'ireo mpitandro filaminana mba ahitana ireo finday lasan'ireo jiolaka hita tamin'izany fa tany Betafo no misy ilay finday. Tratra izy efatra menada ny iray amin'ireo dia anisan'ireo tena nanao ny fanafiana ilay vehivavy mpiray tendro raha mpanafika sy mpandray alatra kosa ireo rola ambiny. Nitrangana lozam-pifamoivoizana androany teny Amboanjobe amin'ny lalam-pirenena fahafito iny fiara 4x4 iray no nifandona tamina moto sofa tsy nisy ny anana fohy fantatra kosa fa naratra ilay mpitondra moto ary noentina aingana namonjy toeram-pitsaboana. Nisy fiarabe iray mpitatitra manga avy any Ambilobe hiakatra ho aty Antananarivo no tradoza teo amin'ny 20 kilometatra miala ny manerinerina omaly. Araka fampitamaovao dia tapaka isatra ilay fiarabe mpitatitr'entana nakazay no nahatonga ny loza sofa tsy nisy ny anana fohy sy mba be kosa ny fiara nampitohana ny fifamoivoizana ora maromaro ihany koa ity lozam-pifamoivoizana ity. Manoloan'ny firongatry ny tranga tsy fandriampahalemana izay ny CCS eto Antananarivo dia nanao fivoriana teo anivon'ny organe mixte de conception nationale na OMC NAT izay notarihan'Andriamatoa Prime Ministre Tsay Christian Omaly. Taorian'izay dia nandray andraikitra avy hatrany ireo tompona andraikitra misahana ny fandriampahalemana andeha rahantsika Volarava sy Tsirakotoarsan. Anisan'ny pakady ho fanamafisana ny iarovana ny vahoaka sy ny fanana ny fanaovana patrouille izay niarahan'ny mpitandro ny filaminana dia ny miaramila ny polisy ary ny zandary. Anidina ifotony nanaramaso ny jerezana avy hatrany ireo minisitra Telitota Omalialina mba ahafahan'ny vahoaka miaina anaty filaminana. Nandritra izany dia laza ny ministry ny fiarovam-pirenena fa voarain'ny tompona ndraiky mpanjakana rehetra ny fitarainan'ny vahoaka ka anisan'ny nahatonga ny fanamafisana ny fametrahana mpitandro ny filaminana amin'ireo toerana rehetra voalaza fa mafama. Fiakarany tany tsy fandriampahalemana, ny fanendahana, ny vakitrano izay tazana fa miakatra tokoa rehefa mijanona ireo fepetra rehetra izay napiana teto Antananarivo ny resaka Covid izay hitantsika fa nidika dia nidina moa izany tana Covid izany. Ka noho izany indrindra dia tazana sady fa lasa manao ny tsy fanao indray ireo olon-dratsy izay miriaria indray any amin'ny toerana samihafa mangaro-paosy, mamaky trano sy ny sisa ka dia misy ny fandraisana andraikitra ataon'ireto mpitandro ny filaminana amin'ny antoko-telo samihafa avy eo amin'ny tafika malagasy, gendarmerie sy ny polisy pirenena araky ny toromarika amin'Andriamatoa Prime Ministre lehibe ny gouvernemanta iarovana ny ain'olona sy ny fananana. Ka noho izany dia miverina daholo indray ny dispositif ampapangony raha atao amin'ny gendarmerie sy ny fanaovana patrouille amin'ny alina ataon'ny reto mpitandro ny filaminana reto izany mba hitandroantsika ny ain'olona satria betsaka ny mikaikaika ny fitondram-panjakana daholo reny fitarainana reny. Ny raha ho an'ny androany fandaminana ny asa rehetrarehetra dia ny paikady aloha araky mampaikady azy tsy hoamenay anareo fa ny toerana rehetra kosa dia horakofanay mpitandro ny filaminana daholo. Zavatra anetanana vahoaka fotsiny raha misy ambana na misy loza mety mitatao dia miantsonareo ny telefona 020 22 281 70. Ny polisy secours tsara lalàna io afaka tonga dia mampilaza ny mpitandro ny filaminana anao fisafona eny amin'ny manodidina raha tonga mbola sy tonga any aminareo ny fisafona. Izay no anetanana ny vahoaka zany mba ifandray sy fametanana foana amin'ny mpitandro ny filaminana amin'izay mety ho rehetra ambana amin'ny tsy fandriampahalemana izay. Namafy ihany koa ny saiko fa tombontsoan'ny vahoaka sy ny daholobe nojerena ka tsy anankilembena izy ireo amin'ireo tsy manaran-dalàna. Ny resaka fandriampahalemana dia tombontsoan'ny daholobe ka raha misy olona roa na telo no aningana amin'izay
dia mazava ho azy a tsisy manaiky an'izany na io vahoaka mitsotra io ary dia ny anay zany ny fanentanana dia zao hoe manentana antsika rehetrarehetra hanaja le lalàna mandrara sy lalàna manery rehefa hoe tsy azo ataony ny mangaro paosy dia aza manao rehefa hoe tsy azo ataony ny mamaky trano dia aza manao rehefa hoe tsy maintsy manao kasika dia ataovy tereny lalàna anao a dia ataovy zay satria tombotsombo daholo be raha rany lalàna anao a dia arao zay satria tombotsombo daholo be ny tsy fanaovanao an'ireo a dia fanjika an-dalàna dia fanentanana no ataonay a ary fangatahana ihany koa fiaraha-miasa amin'ny vahoaka sy ny vahoaka no mahita zavatra any a dia araka ny tenin'ny ministra teo alohako rola teo a manentana ny vahoaka zany a mba hifandrimbona. Itoy hatrany ny hetsika fanamafisana ny fandriam-pahalemana eto an-drenivohitra iarahany filoha alindany ny zandary ary ny polisy pirenena izany no natao mba ahafahan'ny vahoaka miaina amin'ny filaminana araka ny velarany voalohany filohan'ny repoblika ny amin'ny fametrahana fandriam-pahalemana maharitra manerana ny nosy sy ho fanatanterahana trano ny vinany filoha alindahy ny amin'ny fiarovana ny vahoaka sy ny fananany. Anisan'ireo faritra mena amin'ny tsy fandriam-pahalemana ihany koa amin'izao fotoana izao ny faritra Melaky. Isan'andro dia misy ny fanafian-jolahy ao an-toerana. Anisan'ny lasipatra amin'izany tsy fandriam-pahalemana izany ny ben'ny tanàna ao Berevo-sur-Ranobe ao amin'ny distrikan'i Maintrano. Andeha arahantsika ny tato-baovao Volaravoavo sy Tsirakotoarsan. Faritra mena anjakan'ny Asandahalo sy ny tsy fandriam-pahalemana ny ao amin'ny faritra Melaky raha ny tatitry ny solom-bavam-bahoaka voafito ao amin'ny distrikan'i Morafenobe. Isan'andro dia misy hatrany ny tsy fandriam-pahalemana alatromby sy vonolona. Anisany niaran'izany sy ny ben'ny tanàna ao Berevo-sur-Ranobe ao amin'ny distrikan'i Maintrano izay voatifitra tao amin'ny lamosiny. Zao vao tonga eto Maly i mera anankiray mbola Maintrano ihany io merany Maintrano avaratra Maintrano any amin'ny tany atao hoe Berevo sur Ranobe aika Berevo sur Ranobe mera ao andeha moto andeha akatra Maintrano dia nitifirindreo amin'ny lamosiny na jano zareo tsy nanano iny dia nitifiriny dia vo dia évacuena aty zao isorana ny zareo koa moa fomba nandefa maramila ry zareo nandefa amin'ny aeroplanina maika dia efa aty fa ohatrany fananotany état de santé ny aho zay dia hoe ohatrany mba fahazo azy izy isoran'Andriamanitra. Ny fampiasana ny angidimby anarahanjy ireo dahalo no anisan'ny sosikevitra entin'ny Morafenobe ampianana ny alatromby any an-toerana. Voaporofo izany raha nambarany tamin'ny fampiasana angidimby nandritry ny fandalovan'ny délégation notaren'ny préministra tany Antsalova ny herinandro lasa teo. Voalohany indrindra moa dia ny mikasika ny fandriam-pahalemana tena lasa zone rouge mihitsy zany ny Melaka amin'izao fotoana zao satria isan'andro tsy maintsy misy omby very na misy olona vonoan'olona mitsinotsinona fotsiny azo dia ny zavatra nahagaga dia amin'ny fotoana nahatongavany premier ministre tany no nisiany ombol'olona 500 dia niravain'ny olona 350 nitondra basy 20 nanaraka ny fokon'olona dia io moa rendry zareo zany fa ao dia niantso anaka le olona any fa mahalala numéro ko aby ny olona mifaritra satria le izy eo amin'ny avaratry ny amin'ny fivondronany amin'ny districtny Maintrano le izy niseho avaratry Maintrano atao amin'ny hoe commune Ndrea zay ka raha fa teo zany dia nitelefonary zareo hoe mba engavio premier ministre mba andefa hélicoptère fa zay zao mpanaraka rao manday basy maro any zay fokon'olona tsy basy tsy firy dia ndesahako moa premier ministre isorana azy fa dia tena amin'ny fony tokoa zany dia nangoraka izy amin'ny raha dia bon ndao fa mandra-pahavita ny dimikazatsika ato dia aleo mandeha any ny hélicoptère vao nandeha tokoa ny hélicoptère mbola tsy nanandrana akory hoe hitifitra fa vo niomakombany ry zareo zany vo nihitany zareo mpangalatra dia lasa izy nandeha navelany eo le omby 10 dia nirécupéré ny tompony iny moa nataona référence raha fa tamin'ny débat itao hoe hitanareo ihany zany fa no zany tokoa no tena hoe atahorany dahalo aty ny hélicoptère
maharava ny zavatra ataony rehetrarehetra ka marafa mba misy ny valitairana mangataka zahay zany am'zay fotoana zay oka kosa mba ho taitra nareo amin'ny hélicoptère satria hélicoptère io nahafantarana azy hatram'izay de ny hoe andeha andododalo na ka am'izao fotoana zao de maika lasa tsy zay ny asany fa zavatra hafa ndray ka noho zany de miangavy anareo monsieur le premier ministre mba atao vaindohan-draha raha mihitsy ny fanenjehana dalo amin'ny alalan'ny hélicoptère fa efficace io. Ankoatr'izay anisan'ny sosikevitra entin'ny député Vonaitzy Jean Eugène amahana ny tsy fandriam-pahalemana ho melaka ihany koa ny fampitomboana ny isan'ireo mpitandro filaminana ary ny fampiarana ny dina any an-toerana. Manoloana ireo tranga nalozam-pifamoivozana misesisesy eny amin'ny lalam-pirenena dia nisy ny fidinana ifotony izay nataony avy ao amin'ny ministera ny fitaterana sy ny sapan-draharaha misahana ny fitanterana anatiny teny amin'ny fiantsonan'ny taxi brosy. Nisy ny fandraisana andraikitra avy amin'izy ireo momba izany. Andeha arahantsika ny tato-baovao. Ho amafisina ny fitsirihana ara-teknika amin'ireo fiara izay miainga eny amin'ny gare routière mba hisorohan'ireo lozam-pifamoivozana vokatry ny olana ara-mekanika. Ny votra tao aorian'ny fidinana ifotony nataon'ireo tompona raikitra eo anivon'ny ministera ny fitanterana sy ny avy amin'ny sapan-draharaha misahana ny fitanterana an-tanety teny amin'ireo fiantsonan'ny taxi brosy. Araka ny nambarany tele jeneraly ATT vaovao dia ampiatoana tsy misy atakandro ireo fiara izay tsy ara-dalàna ary tsy afaka niverina hiasa raha tsy efa ara-dalàna ny lafin'ny mekanika. Ho atsarana ihany koa tsy andany izany ny tolotra omeny ireo mpandeha amin'ny zotra suburbaine. Araka fanambarana avy amin'ny ministera ny fitanterana trandy dia omena fanofanana ireo mpamily sy ireo kooperativa misahana ny faritra suburbaine mba hamatsianina azy ireo amin'ny asany. Rehefa totosan'ny fiofanana dia hisy ny fizarana karatra mahamatsianina ho an'ireo mpamily izay nanaraka izany. Tanjona amin'izao hetsika izao ny fampienana ireo lozam-pifamoivozana izay mampitety mpitranga tatoato na teny amin'ireo lalam-pirenena izany na an-tanàn-dehibe. Naneho ny fitarainany momba ny fahataran'ny Karamaraisina Mambolana manoloana ny député any Toamasina voalohany ireo mpiasan'ny commune Ambonivohitra Toamasina ny andindin'izay no andeha arahantsika. Mitaraina hatrany ny mpiasan'ny commune Ambonivohitra Toamasina noho ny fahatarany karaman'izy ireo Mambolana. Nitondra izany fitarainana izany teo anoloan'ny député ny Toamasina voalohany ireo mpiasa. Ny annay 5 octobre anjare journaliste tomaray tsy nay tsy vatsy lamosa tsy kibo marary zay monsieur le député itady karamanay zay etsy magarantargazanay ty sonjanare bisti vita zary sonjanare no lany député fangatane ka irone tsy sabanay Ni fanatanterahana ny teny filoham-pirenena tsika ny rajoela dia anatanteraka sy anasoa vahoaka fa tsy anabotry vahoaka. Ankoatra ny karama dia nitarainan'ireo mpiasa ihany koa ny fangalana hetra amin'ny karaman'izy ireo kanefa tsy miditra ny amin'ny tahirim-bolam-panjakana akory izany. Isy fiantraikany lehibe amin'ny fandraisana fisondronono any aoriananjy. Misy vola amin'ny karamanay tapahana isam-bolana CRCM zay agnarany. Tapahana zany vola zany amin'ny karamanay isam-bolana zay fonctionnaire zany. Marina monsieur le député tarainana aketo fa tsy versé any amin'ny trésor io vola io. Tsy versé amin'ny trésor io vola CRCM io. Zany atao zokinay mivoaka retraite zokinay efatra taona na retraite anazy 5 taona na retraite anazy mbola tsy mandeha fisotron'ny ronono. Misy maty ampiarasaka fisotron'ny ronono. Tsoroko zany itopoko la Henri fantarao tsara député directeur technique takato. 2 taona na retraite anazy tsy azo ny pension de justice maty.
tsy izy raika mpiasa n'état civil atao azo vérifier zany maty sy nandray caution no ny CRCM tsy versé agny amin'ny trésor mampalahelo zany monsieur le député fa ampy zay détournement agnaran'izany raha vola tapahana anatin'ny karamanay nefa tsy versé agny amin'ny trésor détournement agnaran'izany fa zay fa miangavo monsieur le député mba andraisanao andraikitra hevitra faran'izay hevitra satria mampalahelo magnino moa izy rehefa andresanay hoe tamtalotsy nagnefa fa zay magnotany nanomboka izy niditra takazo ve natao CRCM izay teny le nanomboka nidiranao andikany ifeo de ho an'ny ben'ny tanàna dia ny fanadiovana sy ny fijerevana ifotony ny lisitry ny mpiasa tena miasa ao anatin'ny commune ka hanesoran'ireo mpiasa fantôme no vahaolana ahafahana mamaha ny olona ny fahatarany karama ao amin'ny commune Ambonivohitra Toamasina. Tokony rahintsika ny mpiasa rehetrarehetra atoroy izay lazainareo fa fantôme, atoroy izay lazainareo fa tsy miasa kory nefa mandray karama, lasa ny ben'ny tanàna trano no mahazo tsiny tsy maloha karama ina tsisy zavatra tsy atao anany fa zao za tsy mihevitra zay ngamba no anisan'ny fanazavana etiko dia za zany eto misaotra ny député Ronald Tselika satria amin'ny mahasolom-bavambahoaka azy nitaraina tany ny mpiasa dia tonga zareo ny resaka sy ny sisa dia nampitan'izay afatra zay nazavaiko tsara tamin'ny député le zavatra nisy dia tsapany hoe inona moa le tena angizany olana atao anatin'ny commune urbaine dia eo zany dia hoe isy milaza tamiko aloha zany ampitiavana fasafasa zay dia hoe ifanampitsika ahoana ny fomba ahafahana mitondra ahoana satria azadiny fa ity commune urbaine ity dia miasa ho an'ny vahoaka ny Tamatavy ary ireo mpiasa be dia be ireo ary ny tena olana dia zao misy amin'ireto mpiasa ilay tena mpiasan'ny commune tsy manimba fa misy amin'ireo mpiasa izay milaza ho mpiasan'ny commune ireo no manararaotra fahefana manimba ilay ezaka izay atao anatin'ilay commune urbaine. Nampatsahivy ben'ny tanàna fa totsy fahasaranana ny commune noho ny amena ara-pahasalamana nateraka ny Covid-19 izay niteraka krizy ara-toe-karena lazana aza nefa hoy izy dia nanohy ny asany foana ny commune ho fitsinjovana ny vahoaka. Mbola isan'ny olana ho an'ny fahasalamana eto Madagasikara ny tazomoka izay fantatra fa isan'ny lohalarina mitarika amin'ny fahafatesana ary antony fizahan-pahasalamana eny anivon'ireo toeram-pitsaboana maro samihafa. Misy ny paikady nentina miady amin'ny tazomoka indrindra fa amin'ireo faritra izay tena ahitana izay tranga izay eto Madagasikara tamin'ny alalan'ny fizarana ilay misy odimoka. Andeha arahantsika ny fanadihadiana Jimmy Marataniel sy Mamra Samuel. Ilay misy odimoka misy 180 sy 9 sy 7 hetsy no nozaraina tao anatin'ny hetsika fizarana ilay misy odimoka entina miady amin'ny tazomoka. Olona hatrany amin'ny 4 tapitrisa ao anatin'ny faritra enina distrika 12 ary commune 80 sy 900 no nozaraina izany. Ireo faritra mbola tena ahitana trangana tazomoka betsaka no nisitraka izany fizarana ilay misy odimoka izany. Isan'ny olana amin'ny fiatrehana ny ady amin'ny tazomoka ny tsy fampiasana an'ilay amin'ny tokony ho izy. Ka nisy ny avatra nataon'ireo tompona andraikitra nandritra ny fanaovana ny tatitra ny zava-bita tamin'ny fizarana ilay misy odimoka tetsy amin'ny rezidansa Kirana Omaly. Dia miangavy ny fiara-miasantsika rehetrarehetra ao anatiny ianareo gazety, mpanao gazety na antsoratra na ambava na rehetrarehetra zany dia miangavy ny fiara-miasantsika rehetrarehetra anentana n'olona mba tsy hampiasa an'ilay amin'ny tokony tsy izy fa tokony hatoriana an'ilay fa tsy hampiasana amin'ny tsy izy. Fiara-miasa teo amin'ny fandaran'asa nasionaly amin'ny ady atao amin'ny tazomoka sy ireo mpiara-mombonantoka PNLP, ny PMI, ny USAID amin'ny alalan'ny tetikasa Impact, ny Ministeran'ny Fanabeazam-pirenena no nahafahana nanao ity hetsika ity. Ireo tanànan'ny Apengoke sy Ankarangotaky, commune Anjapaly, district Antsiombe no nanomboana ny caravane Avotsé Omaly 7 septembre 2021. Caravane Avotsé izay miditra amin'ny andiany faharoa izay anivatsiva ny faritra Androsianosy. Nandritra izany no nisitrahan'ireo mponina fandraisana ny tanàna ara-pahasalamana toy ny fanalana nify, fisafona ho an'ny reny mitondra voka, fanaovana vaksiny ho an'ny zaza, fanomezana odikakana ho an'ny ankizy, fijerena sy fanomezana fanafody ho an'ny aretina mety mahazo ho an'ny lehibe na kely, fanaovana fitiliana tazomoka ho an'ireo izay maniry hanao izany, ary fanomezana fanafody tazo na otsiloka ho an'ny ankizy latsaky ny 5 taona. Ho an'ny Omaly, fanomboana fotsiny dia misy 573 be izao ireo olona nisitraka fitsaboana maimaim-poana ary toy amin'ny fokotany hafa ny hetsika mandritry ny andro maromaro.
no tanterahana omaly teny amin'ny lapan'ny tanàna Analakely ny atrikasa nentina nandiniana mikasika ny lalana mifeny fitantanana ny fako. Anisan'ny nandray anjara tao anatin'izany atrikasa izany ireo ben'ny tanàna avy amin'ny komina samihafa. Tanjona ao anatin'ny fanatanterahana ny atrikasa araka ny nambarany ministry ny rano, ny fidiovana sy ny fanadiovana, ny sin'ny fitantanana mirindra ny fako ary ampadio ny tanàna. Andeha arahantsika ny fanazavana. Ty atrikasa ty moa zany dia atrikasa natao andiniana ny lalàna mifehy ny fitantanana ny déchets solides eto Madagasikara. Zany hoe nisy moa zany ny expérience de terrain nataona acteur hoe ahoana ny fomba atao mba hitantanana an'izany mba ho fahadiovan'ny olona satria taditsika fa ny fahadiovana ny antoko ny fahasalamana no antoko ny ahafahantsika miatrika ny asa rehetra atao. Zany rehefa maloto ny tanàna misy atsika dia misy fiantraikan'izay amin'ny toekarena satria mety marary matetika atsika dia lany vola be kokoa ny fitsaboana ary tsy afaka miasa. Noho izany tena zava-dehibe aminay tokotrany ity atelier izay tadiavana ny hoe lalàna manahoana moa natao hoe tantanana azy fa isan'ny point lehibe ny resahanay koa no hoe lalàna misy lalàna sasany ary misy fa tsy misy mampiatra ka teo dia nangataka ny fiarah-miasan'ny ben'ny tanàna rehetra mba hanana ny leadership rehetra nécessaire zany fa mila piara reny zavatra reny. Tsy midika hoe raha firenena sahirantsika dia tsy maintsy hoe firenena tsy mahay mitantana ny fanadiovana ny toerana misy atsika satria mila haitsika foana zany na dia eo ara ny toerana misy atsika. Zay zany zava-dehibe. Dia ny faharoa koa heverinay tokony ho jereny zareo rehefa mandeha ny atrikasa dia ny hoe ahoana moa ao anatin'izay lalàna avoaka eo zany hoe mba misy karazana système de suivi de performance hoe tanàna manahoana moa tena madio indrindra na hay napiatra an'ilay zay fanarahana avoaka avy eo zany. Izay ny tena tanjona farany hoe izy ny tena mahay mapiatra azy mba ho fahadiovan'ny olona mpiaramonina ao amin'ireo toerana. Izay ny tena résultat andrasana ary zany zavatra zany dia ho fanatanterahana ny vinan'ny filohan'ny repoblika izay efa voalaza ao anatin'ny velona satria rehefa miresaka rano mantsy dia tsy misaraka amin'izay ny fahadiovana sy ny fidiovana. Izay no mahatonga anay nahita hoe zava-dehibe tokotra nyty atelier ty ary hitanareo amin'izao fa na ny ben'ny tanàna misy avy any lavitra, misy ben'ny tanàna Fort-Dauphin hitako eo, ny avy any Majunga, Fianarantsoa, Diego, Sainte-Marie, ny azo Vakinankaratra, Antanifotsy, Karaobato ka midika zany fa tena zava-dehibe tokotra nyty mba ho fanomezana cadre zany ampadio ny fiarahamonina misy atsika manerana ireo commune be dia be ireo. Raha ho tanisaintsika eto ny lalàna misy nefa tsy miatra dia maromaro. Ny ao amin'ny sehatra misy anay moa teneniko fa aleo angamba efa mitodika amin'ilay fanatsarana atsika zao dia zay no tiako hoe aleo ry zareo no hitinika an'izay. Ohatra misy mifandray foana moa tontolo iaina sy ny resaka fahadiovana zany misy décret sasany ane haitsika ny mampiatra azy ary tena miatra. Ohatra amin'izany ohatra ny décret momba ny MECE fatarareo tsara le mikasika ny mise en compatibilité ny investissement amin'ny environnement zany tiako tenenina miatra tsara mihitsy fa misy sasany koa nefa dia tsy tena niatra tsara loatra ka zay no mahatonga anay teny hoe avoaka le izy fa ary natao ho ampiarina dia tokony ho asiana cadre de suivi hoe manahoana ny fampiarana azy dia mba ino no entina ivoriana matetika hoe ahoana kay no obstacle mahatonga ny sasany tsy mampiatra n'ilay zay fepetra fa cadre réglementaire apetraka moa zany. Ny famindram-pitantanana teo anivon'ny inspection générale de la gendarmerie nationale na ny IGGN no arahitsika tao anatin'ny tsy fanadiadiana manaraka ity. Jemi Maradaniel sy Mamra Samuel. Totosa tao anaty firalahiana omaly teny Andafiavaratra Antananarivo ny famindram-pitantanana teo amin'ny généraly Ralson Irina Janot, inspecteur général teo aloha sy ny généraly Randrimanesi André, inspecteur général vaovao izay natrehan'ireo tompona andraikitra ambony marobe eo anivon'ny 10 alin-dahy sy misolo tena ny secrétaire général ny fiadidiana ny République. IGGN moa dia rafitra anankiray izay
atao hoe rattaché moa ny mila tsinikely amin'ny teny frantsay ary amin'ny secrétaire général ny fididinany république zany hoe amin'ny fididinany république rattaché io de setra anankiray atao hoe raha miteny gasma zany de hoe fitsirihana ankapobeny eo anivony gendarmerie pirenena zany hoe aty sehatra aty zay atao hoe manaramaso zany mitsirika ny hoe inona ny manahoana ny fanatanterahany gendarmerie pirenena ny politika ankapobeny napetraka ny fanjakana zay zany manahoana ny fanatanterahany gendarmerie pirenena ny tonena ny fitantanan'olombelona sy ny atao hoe fitaovana rehetrarehetra zay nampiasaina ary anisan'izany moa zany nahoana ny fitantanany gendarmerie pirenena ny resaka araka arabola fa ny zava-dehibe eto zany de tsy maintsy zay atao hoe politika ankapobeny apetraka fanjakana zay raha nyseky zao mametraka ny hoe teboka anankitelo atao hoe tsy maintsy ampitombona ny famerenana tsy maintsy averina ny fatokisan'ny vahoaka ny gendarmerie pirenena ary tsy maintsy ahena nisan'ny gendarme migadra ary ihany koa moa ny fanatanterahana nireo atao hoe didy anankiroa didy mandrara sy didy manery dia ny aty amin'ny inspection générale de gendarmerie zany dia mijery ny fanatanterahany gendarmerie reo toromarika zay alefa ny secrétaire ampanjakana ame didiny gendarmerie zay zany anisan'ny goavabe zany hoe miara-miasa zany hoe ny segy moa zany ny pia ara-technique fa ny ary amin'ny secrétaire général ny fidinana république ny pia arakasany IGGN kabary teo efa atao hoe nisy betsaka natomboka natombony général zay nisoloko toerana teto dia tsy maintsy atao ny ezaka anatsaratsara kokoa zany hoe ny fandrindrana sy ny fomba fiasa atao anatin'ny IGGN ary zany moa zany dia ny fanatsarana hatrany zay voarakitra ny didim-panjakana zay mifeha ny IGGN atao hoe 7 tsipika ohatra 7 zay nalaina tamin'ny 7 zay natsaraina ihany aty oriny ka de zay zany ny atao hoe ezaka araka ny kabary teo ny ezaka zay tsy maintsy anatsarana ny fomba fiasa mba atanteraka ny tanjona zay apetraka na ny secrétaire ampanjakana ny didiny gendarmerie na ny politika ankapobeny apetraka ny fanjakana nomariana araka izany fa ho atsaraina tanteraka ny fomba fiasa mahakasika ny fanaraha-maso ny fitsirihana ny gendarmerie mba hamaly ny tanjona sy ny antom-pisin'ny inspection générale de la gendarmerie nationale. Ho tanterahana manomboka rahampitso ary aharitra telona ny andro iraisam-pirenena ho an'ny faritra na ny journée internationale des régions ary ny faritra itasy no ampiatrano izany nampahafantarana omaly teny amin'ny ministèren'ny raharaham-bahiny anosy ny fisiany izany hetsika izany andeha arahantsika Claudia Rasolson sy Mamra Samuely. Ny anamafy ny fifandraisana iraisam-pirenena eo amin'ny Madagasikara sy ny firenena hafa maneran-tany ary indrindra eo amin'ny faritra itasy sy ny firenena hafa no tanjon'ny andro iraisam-pirenena ho an'ny faritra na ny journée internationale des régions izay anomboka rahampitso any amin'ny faritra itasy. Nambaran'ny minisitry ny raharaham-bahiny fa fotoana io anomezan-danja ny mampiavaka ny faritra tsirairay avy ary ihany koa anomezan-danja ny asa vitan'ireo fikambanana tsy miankina amin'ny fanjakana na ny ONG. Manana anjara toerana lehibe ihany koa ireo diaspora izay mampafantatra ny Madagasikara any ivelany ary fototra ijoroany ny fampandrosoana. Mpiara-miombona antoka maro no mandray anjara amin'ny fampandrosoana ny faritra. Ny velorano faharoa ny folo ny faharotan'ny filoham-pirenena dia milaza tsara mihitsy fa isan'ny tanjona apetrakantsika ny antsoina ny teny frantsay hoe autonomisation et responsabilisation des collectivités décentralisées. Zany hoe fiezahana anana ny fomba-fahefana fizakantena angambany azo lazana azy ary fandraisana andraikitra responsabilisation ny faritra dia mila mandray andraikitra ary ny filohan'ny repoblika namerina nomenombeno hoe tsisy faritra tokony azo adino intsony, tsisy faritra azo avela mirery intsony ary tsy faritra fotsiny moa fa mitambatra ao anatin'ny antsoina hoe faritra ny distrika sy ny commune. No antitra an-terin'ny ministry ny atany fa tsy misy firenena mandroso eto an-tany raha tsy miroso amin'izany fitsinjaram-pahefana izany. Ny anivon'ny faritra itasy kosa dia nanamafy fa efa vonany andray ny hetsika ankoatra ny trano efa maro dia isany koa ny famelabelaran-kevitra samihafa
iarahana amin'ireo mpamady vola sy ny mpiara-nobinantoka samihafa. Eo amin'ny lafy ny fanatanjahantena ho tanterahana ny Toamasina ny 30 sy ny 30 oktobra 2024 ho avy izao ny fifaninanana triathlon. Mpandray anjara misa 300 no andrasana ny antoerana amin'io. Andeha arahantsika ny fanadihadiana Norbert Akotomalala. Taorin'ny tsy fisian'ny fédération nitatana ny taranja triathlon intsony teto Madagasikara dia nitsangana indray ny association triathlon de Madagasikara anetsiketsika ity taranja ity. Tsy ivona fa taranja telo no mandrafitra ny triathlon dia ny lomano, ny azakazaka bisikileta ary ny azakazaka tongotra. Tanjon'ity fikambanana ity ny amelona indray ny taranja triathlon eto Madagasikara. Tiako marihana ny objectif an'ilay association tsy hoe hijory fédération na viako indray tsy hijory fédération indray fa hikarakara ny atao hoe premier alpha 2000 ny anaran'ilay alpha amin'ny teny frantsay alpha Ironman eto Madagasikara ny tanjonay. Ny fifanana amin'izay moa zany dia lomano 1900 mètres ny lomano 90 km ny azakazaka bisikileta ary semi-marathon no farany io fifanana io. Mazava ho azy zany fa ny hito amintsika raha amin'izao fotoana izao mety angambany isaina amin'ny ratsan-tanana anankiray angambany ny hoe afaka manao an'izay zavatra izay. Ka ny tanjonay zany dia hikarakara ireo malagasy na zandry na zokiny hoe afaka hijoro ara-dalàna ary azo atao moa zany andomba fandresena amin'izay fotoana izay satria ny fananana izay fifaninana izay andrasanay dia avy any La Réunion, avy any Maurice, avy any Afrique du Sud, avy any Kenya mety possible koa ary mazava ho azy fa izy frantsay ihany koa zany andray anjara amin'io ka mba fanirinay dia mba hoe gasy ny voalohany amin'izay fifananana izay. Araka izany dia isy ny hetsika telo sosona ho karakarain'ny fikambanana amin'ity volana oktobra ity. Misy fifaninana zany amin'ity alahady 3 oktobra ity moa zany any Soavina akaiky ny zone forelo moa zany atao hoe somary manalazy zany amin'ny fotoana io sady hoe découverte ho an'ny sasany. Io zany ny voalohany. Manarak'izay fiara-miasa moa nitadiavina misy aquathlon zany izay ho atao any Mantasoa. Aquathlon zany moa zany lomano ao anatin'ny fareny Mantasoa moa zany dia avy eo azakazaka mamarana anazy io moa zany amin'ny 23 octobre no tanterana anazy. Namana ihany koa sady plomano kalaza amin'ny filomanosana moa zany no mikarakara an'izay zavatsay dia ny fanampy izahay zany amin'ny fandrefetana an'izay zavatsay ary le fate moa zany le resana mivelabelantsika androany moa zany le any Toamasina ny 30 sy 31 octobre. Vita zay zavatsay efa mikarakara zay efa mijery fifananana manaraka amin'ny volana Desambra. Ny antony hoe ametrahana an'izay mendalana ary hiakatra foana zany ny alavirana izay ho tanterana dia hoe objectif tokana iray ihany hoe ahafahany mpandray anjara mavita 1900 mètres natation, 90 km na bisikileta ary semi-marathon mety roa, telo, dimy antenaina fa mety 20 ano any ny mpifaninana malagasy afaka handray anjara amin'izay zavatra izay. Mpandray anjara misa 300 teo no andrasana amin'ity fifaninana ity izay ho tanterahana any Toamasina ny 30 sy 30 oktobra ho avy izao. Tetsy amin'ny foiben'ny FMF isoraka ny tolakandro teo no nanatanterahany mpanazatra ny ekipa pirenena malagasy Baria Eric Rabesandratana ny famoahana ny lisitrireo izay mpilalao hiatrika ny fifandonana indroa miantoana amin'ny ekipa pirenen'ny RD Congo amin'ny andro fahatelo sy fahaefatra amin'ny fifanitsanana ny mondial 2024. Izy kosa ny fampivondronana azy ireo izay anomboka ny 4 oktobra ho avy izao ny andindininy izay avy no andeha arahintsika. Anomboka ny 4 oktobra ho avy izao ny fampivondronana ho an'ny ekipa pirenena malagasy taranja baolina kitra izay hiatrika ny fihaonana indroa miantoana amin'ny ekipa pirenena ny RDC ao anatin'ny andro fahatelo sy fahaefatra ny fifanitsana ny mondial 2024. Ny aloha izay nefa dia namoaka ny lisitrireo mpilalao hiatrika io fifandonana indroa miantoana io ny mpanazatra ny Baria Madagasikara Eric Rabesandratana androany teny amin'ny foibe ny FMF isoraka. Mpilalao 420 no nantsona tamin'izany. Nanamarika io lisitra io ny fiverenana mpilalao 4 izay efa nandrafitra ny Baria teo aloha dia Fabrice Boyer, Arnaud Yaya, Théodin Gladisson. Misy ihany koa ny mpilalao vaovao dia Van der Steen Sacha,
ankoatr'izay dia mbola voantso Melvin Adrien, Mathias Randriamamy, Nina Njiva, Voavy Paulin, Abel Anissé, Ryan Ravelson, Carolus, Ibrahim Amada, Marco Ilemaharitra, Papasy, Lalaina Jaco, Loïc Lapoussin, Abdallah Hakim, Fabrice, Romain Métanir, Herbastien, Mam Gervais, Tsito. Tsy hita ao anatin'ny listra araka izany i Jérôme Mombrisa, Thomas Fontaine, Jérémy Morel, Dax, Dafé, Tsirkely, El Hadari. Tsikaritra araka izany fa maro tamin'ireo mpilalao mila ravinahitra ny Frantsa no tsy nantsona. Tsahivana moa fa ny alakamisy fafito ny volana oktobra no anaovana ny lalao mandroso any amin'ny kianjan'ny DP Mazembe any Lubumbashi. Raha tsy misy fiovana kosa amin'ny fotoana farany ny alahady 10 oktobra kosa no anaovana ny andro faefatra etsy amin'ny kianjan'ny Mahamasina. Mifarana hatreto indray ary ny fampahalalam-baovaontsika amin'ny Tia Riva ity. Isaorana hatrany ianao manaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Isaorana ihany koa Charmel Beauté Tsepasapitso nanatotosany taovolo sy ny tarehako indray androany dia mametraka ny veloma mandram-piona indray.